Tratra son ty andro ny atalaty ity tsika rapijerajaina kafaliana ny kiona rabananao ny tokantrano any dia manasanao mpanajana naraka ny fampalalana vao amin'ny Malagasy eto amin'ny fahitalavitra MTV isan'ny hoentina amintsika amin'ny takariva ity ary ny famorina mpanao gazety izay notanterahan'ny FFM sy ny komity mpanaraha-maso ny fifidianana eo ihany koa ny fanehoan-kevitra samihafa mahakasika ny tontolo politika eo amin'ny lafiny lalàna kosa indray dia ny fivoahan'ilay boky izay navoaka ny mpampianatra lalàna eny anivo ny anjery manontolo eny fa isantarantsika ny fampalalam-bavao aloha dia ny mahakasika ny tontolo politika namoaka fanambarana androany tolakandro teny amin'ny Carlton Anosy teny ny lehiben'ny filan-kevitry ny fampihavanana malagasy na ny FFM sy ny lehiben'ny komity misahana ny fanaraha-maso ny fifidianana tondrozotra izany araka ny tatim-bavao ary dia nisy ny fanambarana izay navoakan'izy ireo izay notrony ny mpitandro ny filaminana moa ny fanambarana tamin'ny fomba ofisialy izay fanambarana navoakan'izy ireo izay isan'ny songadina tao anatin'izany ny firosoana aminatin'ny fifidianana akon'izay ary taorian'ny fanantonana teo amin'ny filan-kevitry ny fampihavanana malagasy ny komity mpanaraha-maso ny fanatanterahana ny tondrozotra ary mpitandro ny filaminana malagasy dia nanatanteraka fanambarana tamin'ny mpanao gazety androany tany teny amin'ny Carlton Anosy fanambarana amin'ny tsy maintsy hitandroana ny fandriam-pahalemana sy ny fahatoniana ary ny filaminam-bahoaka manerana ny Madagasikara mialoha mandritra ary aorian'ny fifidianana andray andraikitra feno ny fandraisana amin'ny fepetra mivantana amin'ny famahanany olana manoloana ny toedraraha misy eto Madagasikara fiantsoana amin'ny fianakaviam-be iraisam-pirenena tsy hanao fanambarana na andray fanapa-kevitra mety hanohitohina amin'ny filaminam-bahoaka sy ny fampihavanana malagasy ary farany dia manainga mikambana ao amin'ny senit sy ireo kandida telo tota anatrika amin'ny fivoriana izay ataony alarobia 20 mai 2023 amin'ny 3 ao amin'ny hôtely Carlton andraisana fanapa-kevitra entitra eo amin'ny samy malagasy izay ny fanambarana ny tanterina ary ny siniavin'ny filohan'ny FFM andriamatoa Sylvain Rabotoarson ny docteur Perira Solondraibe filohan'ny CSC jeneraly Lucien Rakotoarmas ministry ny folalinda ary ny jeneraly Arsène Rakotondrazaka ministry ny filaminana anatiny manoloana ny resaka mandeha amin'ny medisiny fitondrana miaramila manoloana ny toetra rakehitriny dia manazava ministry ny folalinda na fitadiavina izay ampatamina azy bebe tokoa satria mandritra ny élection ke zany zany disi de moi disi trois mois loi pour élection tokony elamina foana zanyfirenenacomme le ministre efamisy any resaka mandeha non zany dia resaka entina antami andemena ny resaka folo alinda fa tsy misy resaka directoire militaire mihitsy na tsy misy ny fifidina miala tsy misy mivory zahay na koa zay mivory a dia mandinika ty zavatra resahana dans le territoire militaire, il faut que ça soit fait dans une situation d'exception. C'est décrété quelque part. Hatreto dia tsy mbola namoaka fanambarana ireo kandida telo voasana amin'ity raharaha ity raha anatrika izany fivoriana izany na tsy tsy iza moa ireo kandida ireo fa andriamatoa Andry Rajoelina andriamatoa Didi Ratsiraka ary ramatoa Lalaora Valomanana